ho aminareo hatranane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay andriamanitra ray sy jesosa kristy tompontsika. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i jesosy kristy zokonay, misaotra anao indray izay nony amin'izao faran'ny herinandro izao ahafahanay ihany koa mandiny tena eo anatrehanao na mitoetra amin'ny finoana izahay na tsia, ahafahanay ihany koa mibanjina sahady ny herinandro vaovao izay omenao anay indrindra. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny herinandro masina, ny fankalazana ny sampandrofia, ilay vanim-potoana sarobidy loatra eo amin'ny fiainan'ny mpino, tsaroanay manokana izany. Ary ankehitriny ianao Andriamanitro no manomana ny fonay andray ny hafatra ao, amin'ny mbola hibanjinanay hatrany loha hevitra manao hoe mampiorina ny mino ny fizahan'ny toetra. Dia tefeo araka ny sitraponao izay Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen. Ny bokon'ny Joba toko faharoa andinin'ny voalohany hatramin'ny andinin'ny fahafolo no vakitsika riavako. Joba toko faharoa andinin'ny voalohany hatramin'ny andinin'ny fahafolo vakina ary amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ary tamin'ny indray andro koa dia avy ireo zanak'Andriamanitra hiseho teo anatrehan'i Jehovah, ka dia mba tonga teo koa Satana tafaharo taminy hiseho teo anatrehan'i Jehovah. Dia hoy Jehovah tamin'ny Satana: avy taiza ianao? Ary Satana dia namaly an'i Jehovah ka nanao hoe: avy ny zahazaha teny amin'ny tany aho ka nivezivezy teny. Dia hoy Jehovah tamin'ny Satana: efa nandinika ny Joba mpanomboko va ianao? Fa tsy misy tahaka azy eny ambonin'ny tany, fa olona marina sy mahitsy izy, sady matahotra an'Andriamanitra ka mifady ny ratsy. Ary mbola mitana mafy ny fahamarinany ihany izy, na dia nanesika ay amongotra azy foana aza ianao. Ary Satana dia namaly an'i Jehovah ka nanao hoe: hoditra fefin'ny hoditra, eny izay rehetra nanany olona dia omeno ho fefin'ny ainy, fa ainjiro ange ny tananao ka tendreno itaolany sy ny nofony, raha tsy handahanao io masonao azy izy. Dia hoy Jehovah tamin'ny Satana: indro eo an-tananao izy, ny ainy tokana ihany no aza asiny. Dia nivoaka Satana avy teo anatrehan'i Jehovah ka namely vay ratsy an'i Joba hatramin'ny faladiany ka hatramin'ny tapondohany. Dia naka tavim-bolany hioarana izy raha nipetraka teo andavenony. Ary hoy ny vadiny taminy: mbola mitana ny fahamarinanao ihany va ianao? Mahafoiza an'Andriamanitra ianao, dia aoka ho faty. Fa hoy izy taminy: tahaka ny teniny anankiray amin'ny vehivavy adala ny teninao, moa ny soa ihany va no raisintsika avy amin'Andriamanitra fa tsy ny ratsy koa? Tamin'izany rehetra izany dia tsy nanota tamin'ny molony Joba. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ryavako malala ao amin'ny Tompo, tazantsika eto amin'ity mofonaina ity fa mitohy ny fizahan-toetra an'i Joba. Efa hitantsika tamin'ny andro vitsivitsy lasa izay fa nozahan-toetra
Aratsaina sy ara-panahy Jôba raha nafoy teo aminy avokoa ny fananany rehetra sy ireo zanany rehetra. Mafy ny nanjoa azy ary azo sary an-tsaina mihitsy, tsy ho azo sary an-tsaina mihitsy ny vesatry ny fahoriam-panahiny sy ny adin-tsaina lalina tao aminy. Indro anefa kehitriny miatra amanaina indray ny fizahan-toetra ny Jôba satria dia nizahan-toetra tamin'ny tenany izy ny filazany devolona ny satana azy moa eto dia ny hoe fizahan-toetra miatra amin'ny taolany sy amin'ny nofony. Rehefako malala totazantsika eto ilay satana misetrasetra, satana ilay mandravarava ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Tsy mba netin'ny olona tamin'ny izay efa nandravana ny fiainan'ny Jôba, nandravana ny fananany, namoizana ireo zanany satana, fa indro mbola tonga indray handrava ny tenan'ny Jôba. Hitantsika eto fa arabaky teny mihitsy ny hoe ny ratsy tsy kely lalana, fa rehefa tonga ny fotoana ivorian'ny zanaka ireo zanak'Andriamanitra dia mba miditra nitsehitra eo ihany koa satana. Ary hitantsika tsara fa ny antony hidiran'ny satana amin'ny fivorian'ny zanak'Andriamanitra dia ny mba handravarava sy hamotika tanteraka mihitsy ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Jerentsika eto fa tsy misy mihitsy na kely aza tanjona tsara tao amin'ny satana ny amin'ny Jôba afa-tsy ny hamotika azy ihany. Satana ry havako malala dia tsy manao afa-tsy ny hamotika ny fiainan'ny olona, tsy mikatsaka afa-tsy ny hahavery ny olona, mitady izay fomba hialan'ny olona amin'Andriamanitra. Izany no asan'ny satana hitantsika eto. Dia nampiasainy ndray ary ny aretina nahavoan'ny Jôba hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia. Raha mijery maimaika ilay tenin'Andriamanitra isika dia toa mahita fa ary ahoana ary izany, toa Andriamanitra mihitsy no mampirisika ny satana ve hamotika ny fiainan'ny zanak'olombelona? Tsia, tena tsy Andriamanitra te hamotika io, fa Andriamanitra mizahan-toetra. Ny tena marina, Andriamanitra mirehare noho ny amin'ny mpanompony. Hitantsika tsara ane ny tenenin'Andriamanitra eo amin'ny 5:3 fa hoy ny voalazany hoe olona marina sy mahitsy izy sady matahotra an'Andriamanitra ka mifady ny ratsy ary mbola mitana mafy ny fahamarinany ihany izy na dia nanetsika ahy hamongotra azy foana azy ianao. Tsy sanatriny andrava ny fiainan'ny Jôba no tanjon'Andriamanitra fa te hakatoky, te hirehareny amin'ny fahamarinan'ny olona izy. Fiera tamin'ny Jôba Andriamanitra ry havako noho ny fahamarinany. Fa etsy an-danin'izay sarotry ny satana aza ka atonga azy hiditra nitsehitra, andravarava, hamotika. Eny, anao izay hahalavo ny mpanompon'Andriamanitra hialany amin'Andriamanitra velo. Ary eto amin'izao tenin'Andriamanitra izao to hitantsika ihany koa aza to nanampitrotraka ny izay efa nataon'ny satana sy ny famelezana ny mpanompon'Andriamanitra nataon'ny satana koa ny vadin'ny Jôba eto. Hitantsika fa rehefa niaran'ny aretina Jôba, rehefa nozahan-toetra toy an'le efa nizahana toetra azy tamin'ny hareny sy ny zanany, dia indro tratry ny aretina izy
Ary teo amin'izany fahatratrarany aretin'izany kolombola ny tenenan'ny vadiny manao hoe mafizan'Andriamanitra ianao dia aoka ho faty. Lay vady izay heverina fa ho mpanohana, lay neverina fa ho mpanarina raha sendra lavo no indro nalay mpanahy ihany koa itaona any Joba mpanompon'Andriamanitra hiala amin'i Jehova. Nefa ry havako malala, tao tazantsika eto fa tsy mba niala tamin'Andriamanitra mihitsy Joba. Eny, niaro ny tenan'izy ka natonga azy ny teny manao hoe moany soa ihany tokoa va no raisina avy amin'Andriamanitra fa tsy ny ratsy koa, ary nomeny tsiny mihitsy aza ny vadiny amin'izany eritreritra hiala amin'Andriamanitra izany fa hihevitra olona adala zany. Ny adala tokoa mantsy ny manao hoe manao anakapo hoe tsy misy Andriamanitra, fa ny mpanompon'Andriamanitra natohina fizahany toetra mahazo azy dia ho ny filazany mpanoratra eo amin'ny tapany farany amin'ny 50 manao hoe tamin'izany rehetra izany dia tsy nanota tamin'ny molony Joba. Nampahatsiaro antsika fa rehefa avy nozaha toetra koa ny Joba ao amin'ny toko voalohany, ilay nafony fananany rehetra, rehefa nafony zanany rehetra dia ho ny fitantarana manao hoe tamin'izany rehetra izany dia tsy nanota Joba na nanometsiny an'Andriamanitra. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsy Andriamanitra mantsy no manao sy mikendry hahapotika ny mpanompon'Andriamanitra, fa ny fialan'ny mpanompon'Andriamanitra amin'Andriamanitra ao anatin'ny fizahany toetra no vo maika faharavana tanteraka, no vo maika heverina fa tsy fiainana mihitsy ary fironana ho any amin'ny fahadalana mihitsy azy zany. Ny mpanompon'Andriamanitra dia zahana toetra ao anatin'ny ady sarotra, ao anatin'ny fizahany toetra, ao anatin'ny zava-manahirana no tena ahitana ny tena mpanompon'Andriamanitra marina, lay tsy misy fitaka, lay tsy mba akaso, lay tsy ambody mitafiody zanak'ondry, fa ilay matoky an'Andriamanitra hatramin'ny farany. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsy fanomezantsiny an'Andriamanitra no tenenina sy lazaina rehefa tonga ny fizahany toetra, fa ny fahatokiana sy ny fahatokisana azy. Raha mahatoky an'Andriamanitra isika eo anatrehan'ny fizahany toetra, dia izy kosa no hiantsika, izy kosa irehareny amintsika amin'ny mampanompon'Andriamanitra feno fahamarinana sy feno fahaitsiana matahotra azy Andriamanitra antsika. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, ho amintsika kosa izany tenin'Andriamanitra izany. Amen. Ivavaka isika ry havako. Misaotra anao izay Andriamanitra noho ny amin'ny teninao izay mampatsiaro anay fa tsy ao anatin'ny fizahany toetra na fahoriana na fijaliana mahazo anay mihitsy no hialanay aminao, fa vao mainka ary izany to mampifikitra anay aminao sy hitoeranay aminao, satria akany amin'iza moa izahay fa ao aminao ihany no misy ny fiainana mandrakizay. Jehovah Tomponay, eo mahatsiaro izay an'ilay Jesosy Kristy, ilay tsy mba niala na nitsoaka tamin'ny lalan'ny azo fijaliana izay tsy maintsy hizorany, ilay tsy mba nandaha ny tenany tamin'ny lalan'ny azo fijaliana fa nanaiky hatramin'ny fahafatesana, dia ny fahafatesana tamin'ny azo fijaliana izany. Misaotra anao izay Tompo, fa tsaroanay fa manana anjara be dia be, anjara famonjena ho amin'izany izahay. Ankehitriny izahay dia mivavaka manokana ho an'ireo mpanomponao tsiraray avy ao anatin'ny aretina, na aretina inona na aretina inona, na aiza misy azy na aiza misy azy, ireo rehetra zahany toetra ao anatin'ny aretina tahaka ny Joba
tompo ny aretina nitaiza, ny aretina mifindra, ny aretina tsy ahitapana fody. Eny na ny valana aretina COVID-19 koa aza. Entinay eo anatrehanao tompo. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hainao va? Ka dia matoky ny fitondranao izahay. Ry Andriamanitra rainay masina sy tsara indrindra. Ho anao ny dera sy laza ny voninahitra. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay mandrakizay. Amen.